Ampalahelo anie ny sambatry amin'ity taona ity. Ampalahelo anie ny sambatry amin'ity taona ity. Misy 45 milliards voasoratra amin'ny loi de finances 2012 ho an'ny élection. Zay tompoko milaza fa ampy io na tsy hanome aza ny communauté internationale, ampy io 45 milliards io satria amin'izay miainga ohatrany mamerimberina ihany angamba fa misy liste brute, liste électorale brute fa vita herintaona lasa zay, juillet 2011. Miainga amin'izay dia vita koa crédible, misy liste électorale fiable. Ampalahelo anie ny sambatry amin'ity taona ity. Ampalahelo anie ny sambatry amin'ity taona ity.